Fanitondra ny fitarainan kosa ireo mpisehatra eo amin'ny resaka sarimihetsika malagasy tamin'ity androany ity taorian'ny fampetsony teo anivon'ny ministera ny kolontsaina azy ireo omaly. Araka ny nambaran'izy ireo dia manda ny fanapaha-kevitra izay horaisiny ity ministera ity izy ireo dia ny fanafoanana ny lalàna ny omasy. Raha nambaran'ireto mpisehatra eo amin'ity sarimihetsika malagasy ity dia isany mamelona olona maro ny sarimihetsika malagasy ka tsy tokony atao ho tsinotsinona. Fanampanazavana avy hatrany. Isabella Rasoavinarivo, mpisolo tena ny mpisehatra sinema. Ny antony atongavana eto moa dia arak'ireny fampiantsoana nataon'ny ministera ny serasera omaly izay nandisy fanantenananay tokoa. Satria raha fifampiresahana no nandrasanay a dia didijadona no azonay. Miaraka amin'ny teny mavesatra dia mavesatra ary mandratra dia mandratra hoe na tianareo na tsy tianareo na ekenareo na tsy ekenareo a dia tsy maintsy ravaina io lalàna io ary tsy maintsy ravaina ny omasi. Izany lalàna izany anefany a efa amampolo taonany maro no nandrandranay mpisehatra sinema azy ary ny arahanay namolavola tamin'ny omasi. Androany izay mieritreritra iotin'ny vokatra valiboraingina nefa no azonay. Tena diso fanantenana tanteraka izahay satria aminay izany ministera ny serasera izany a dia ray aman-dreny dia tsy tokony hanolo-bady mafana satria ny fitahana izahay hoe efa piresaka fa tsy omena valiboraingina. Izahay moa nanantena hoe ramatoa ministra no andray anay fa ingay esze no ny fampiresaka izay tsy ny fampiresaka fa nanome didijadona. Dia maratra izahay, izay ny antom-pisiana eto, dia izay ny antony mahatonga anay hoe lavinay marindrano ary tsy ho ekenay mihitsy ny andravana ny lalàna mifehy ny sinema malagasy satria rondo tsy rondo a no lany tao ary hery tsy hery a no natotona tao. Dia tsy ho ekenay ary tsy ho ekenay mihitsy ny fandravana n'io lalàna io amin'ny fomba tsotra sy amin'ny tombontsoan'olombitsy. Ny sosokevitra eto indrindra izay ny antony anaovanay antsoavo amin'ny ramatoa ministra. Mitaky izay ramatoa ministra ny fihoanana aminao, mino izahay fa tena ray aman-dreny ianao dia vonana hifampiresaka ary mahay mitantana ny asanao. Miandry an'izay izahay ao anatin'ny sehatry ny sinema fa tsy ekenay ny didijadona, angamba tsy fotoana ny didijadona intsony izao. Tsy ekenay ny fandravana ny lalàna, averinay foana hoe tsy ekenay ny fandravana ny lalàna izay ny matimatesanay nandritry ny 5 ambin'ny folo taona. Tsy ekenay koa ny fandravana ny omasi satria ny fisin'ny omasi no nafahanay ho maro toerana. Dia ankehitriny ve hiverina azy ireo sinema malagasy? Efa nandeha ve izahay dia averina mandady amin'ny tany? Angamba kosa tsy rariny. Tiany ny ministera apetraka mihitsy hoe miady izahay amin'ny secteur privé ary nefa tamin'ny fizotan'le fifampiantsoana tao ny organisation professionnelle rehetra dia nanipika tsara hoe afaka atao ny fanitsiana fa tsy ravana ny rafitra. Nefany a nynona fotsiny izay teninay sy ny etahitanay izay a dia valiboraingina indrany azy hoe tsy maintsy ravana io na tianareo na tsy tianareo. Gambany tsy mety loatra, tena manimba zavatra be izay teninao izay monsieur le SG. Mitodika manokana amin'ny ministera PIA anay izahay, raha ataoko hoe PIA anay izany izy a tsara ho anay ngamba nitadiavinareo fa tsy ny ratsy ho anay. Araka ny tenin'ny Isabella teo hoe efa nandeha ve izahay, raha reny izy, raha manana fondreny izy, raha zanaka efa mandeha izany a tsy averina andady na ho alavo amin'ny tany iray. Ka ny fanafoanana an'ilay lalàna mihitsy izany tsy ho ekenay satria raha tsy misy lalàna mifehy izahay a dia ohatra ny zanaka tsisy reny PIA. Dia manentana ny mpiantsehatra amin'ny sarimihetsika rehetra izahay rapitso satria raha mbola tsy mahazo valiteny mazava izahay avy any amin'ny lay reny mpianay izay tokony ho tianay dia angataka foana izay hatramin'ny farany ohatra ny nananganaanay an'io lalàna io a izay nandaniana rondo sy hery sy fotoana. Dia miantso mpiantsehatra sinema rehetra izahay rapitso a amin'ny folo ao amin'ny mangote andrefan'Ambohijanahary samby anio ny etaentany satria efa naneo izahay rehefa nantsoana hoe hifampiresaka fa tsy ninoana ary maro anisy izahay ny nangataka tao a fa tsy ninoana. Ny fanamafisana an'izay hoe ho anao izay matsiaro tena fa ao anatin'ny tontolo ny sarimihetsika
wanao izay mahatsiaro tena fa voatotona ny izany zavatra izany dia manentana izay hoe andeha hivory Rapitso araka ny teny napetraka foana hoe any ampelatanantsika any ampelatananao a ny hoavin'ny sinema malagasy andeha hivory andeha hijery hoe ahoana ny fomba amahantsika ny olana hitondrantsika an'izao zavatra izao a dia manentana anareo rehetrarehetrarehetra ao amankotentsika Rapitso amin'ny folo Rapitso Sabotsy satria manome asa olona amina rivorivo maro izay ao anatiny io dikan'izay rehefa voahozongozona izay amin'ny sehatra io a dehibe dehibe koa ny olona tsy anasa nefa tena hitanay hoe mitondra fampandrosoana be le izy tokony tsy ahirikiriky izahay dia manantena ny sehatra rehetra mba ho avy Rapitso izany amafisina satria haintsika mianakavy io a dia tonga ara daholo Rapitso amin'ny folo amin'ny espasy mangotea rehefa mampitsaraatra.